Indray ary ity ny fotoana izay efa ifanomezantsika eto amin'ny Bonjourno ato anatin'ny fandaharana Mpagnisy ny alika. Manasa anao izahay hanaraka ny fandaharana satria dia novahintsika androany i Black Dog Allemand, eo ihany koa Monsieur Haja izay mpamolaka ity alikantsika ity. Araho hatramin'ny farany ary. Miarahaba anao any an-trano indray izay manaraka ny Mpanisy ny alika amin'ity androany ity. Hitondra vahiny vaovao indray isika ato anatin'ny fandaharana. Ampahatsiahivina kely fotsiny nefa ho anareo izay te hivahiny ato anatin'ity hoe Mpanisy ny alika ity dia afaka mandefa MP ianareo ao amin'ny pejintsika na amin'ny compte-ko manokana ho an'izay amiako rehetrarehetra dia mifampiresaka ao isika. Izahay dia manantona fa nareo ihany koa afaka manantona raha hoe nareo mihitsy no te hanantona anay sady mampanao exercice kely ny alika fa amin'ny ankapobeny dia manantona anareo izahay mba hanalana ny fahasahiranana. Ho etsy amin'ny Black isika satria Black no vahintsika androany. Faly miarahaba anao fandaharana Bonjourno izahay. Black. Eh, Black zany ny anaran'ny alika. Black. Tantarao kely inona ny race-ny, firy mois izy amin'izao, nanomboka, izy moa zany dia izy no anisan'ny hoe mpamolaka ity alika ity. Izy zany a, nitongavany tato amin'ny namako teo amin'ny iray volana teo. Zao izy zao a, efa fito volana sy tapany izy amin'izao. Ny race-ny dogue allemand. Dogue allemand no race-ny. Black no anarany. Firy volana teo izy nanomboka raisinao? Teo amin'ny fito volana teo izy noraisiko, izany hoe telo herinandro teo zany izay nandraisako an'ity alika ity. Dia nanahoana ny famolahana anazy? Izy izany tsy dia tsy dia sarotra ihany ny namolaka anazy fa mora mora nandray lesona ihany le alika, izany hoe intelligent kokoa izany le alika par rapport amin'ny sasany. Dia inona avy ny zavatra efa hain'i Black amin'izao? Ny hain'i Black izany izao a, efa mahay assis izy, mahay couché izy, mahay debout izy a, fa ny rappel izany izy eo eo mbola hoe rappel au pied mbola hitanao hoe mbola miambakavaka be izy manao an'ilay izy, amin'ilay izy mbola tsy fahazarany tsara. Afaka mba asianareo fampisehoana kely ve ny fiarahanareo sy Black, assis, au pied, couché sy ny retraretra? Afaka manao an'izay tsika ary. Ao ary mba jerena. Black, assis, au pied, Black au pied, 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 Black au pied, au pied, pied, voilà très bien mon chien, bon chien, au pied, demi tour, au pied, au pied, halte, assis, Black, assis. Très bien Black, bon chien, voilà bon chien, bon chien, Black couché, couché, très bien Black, voilà bon chien, bon chien, très bien, Black assis, voilà, debout, très bien Black, voilà debout, debout, très bien Black, bon chien, bon chien, debout, pas bouger, pas bouger, pas bouger, pas bouger, non, halte, pas bouger, non debout, Black debout. Voilà debout. Et pas bouger. Pas bouger. Black, pas bouger. Pas bouger. Pas bouger. Black au pied. Pied. Pied mieux. Pied mieux. Pied mieux. Très bien Black. Voilà bon chien. Très bien. Somary hanantona kely, afaka maketo eto ve nareo misy ohatran'ny geste zay ataonao? Ah izy zany anisan'ny caresse-ny izy hoe mavita izy a de tsy maintsy tambatambazana kely Aiza izy le rehefa kitihana? mavita Eto amin'ny lohany sa le raha tratrany sa? Like assis raha raha assis zao izy a avy eto amin'ity no Eo amin'le kitihana tratrany eo zany? no kapokapohana hoe fantany hoe faly zany le tompony Manao matoa makapokapoka eo te faly hoe mety zany ataoko zany. Mi coucher izy a, voilà coucher, coucher izy a avy eto amin'ny lamosiny eto no no caresser-ny. Black Raha debout, mitsangana indray? debout, voilà debout. Avy eto a, eto no debout-any, eo izy zany hoe fantany hoe mety zany zay, faly le tompony hoe, faly izy hoe faly ny tompony zany a de fantany tsara hoe mety zany ataoko zany. Black assis. Manao ahoana indray ny caractère-ny? Izy indray zany a, ny caractère-n'i Black, izy alika maontina be, tsy de tsy de tena hoe agressive be zany izy, fa izy kosa nefany any anaty attaque, manao izy, fa izy zany tonga de olona no enjehany raha vao misy attaque fa tsy mandray Zany hoe raha vao misy homme d'attaque zany hoe tonga de le homme d'attaque mihitsy ny attaquer-ny fa tsy le fitaovany eny amle homme d'attaque. Manao ahoana indray ny sakafony, ny fiainam-piainany amin'ny andavanandro? Ny sakafo moa izany mitovy amin'ny sakafona alika rehetra rehetra hoe croquette no haniny, mihinam-bary sy lasopy izy, vary amin'ny lasopy. Ireo vary amin'ny lasopy mantsy misy samy hafa ireo a, ny hoe ny lasopy lasopy vary hafa izay, dia ny vary amin'ny lasopy samy hafa hoe vary mihitsy no tondrahana lasopy, dia ireo mantsy mba mila ampifandimbiasina, dia amin'izay omena anandrano kely izy, omena anandrano izy hampisy an'ilay fer. Ohatrohatran'ny ahoana ny fihetsika tena tsy tian'i Black izao? Ny fihetsika tsy tian'i Black izao a, raha misy olona, ato izao raha ohatra ka hoe misy olona miditra, dia tena tsy tia mihitsy ny hoe izy hoe kôdikôdy ilay olona, ka sendra manao fihetsika hafahafa kely, mihazakazaka kely dia tena tsy tia izay, tena tsy tian'i Black mihitsy izay anona izay fa tena manenjika mihitsy izy amin'izay fotoana Ary izy ve izay. tia milalao? Tena tsy tia milalao mihitsy ny Black, zay tena hatramin'ny naha alika anazy zany a, za matetika mpaketo aminy eto aty amin'ny tompony eto fa tena tsy tia tsy tia nilalao hatramin'izay mihitsy zany Black. Rehefa fotoana reportage toy izao dia tena lavalava mihitsy ny resaka izay atao. Ho faranantsika eo aloha nefa ny tapany voalohany fa amin'ny manaraka manao misimisy miaraka amin'i Black sy Monsieur Haja. Mandra-pihaona ary.